Taona moa Titosy sy Timoty raha nanoratany Paoly firy taona? Firy taona ozy izy Titosy sy Timoty raha nanoratany Paoly? Old enough. Efa ampitoana tsara. Well, Timothy had to be 30. Had to be 30. He's younger than Paul. 30? Had to be at least 30. Azoanto hoe eo amin'ny 30 taona eo raha kely indrindra ny Timoty a. Ny zavatra fantatritsika moa zany tsy niteny mazava amin'ny baiboly hoe firy ny taonan'izy ireo fa ny zavatra fantatra dia zavatra anankiroa. Ny voalohany aloha dia ny ao amin'ny Timoty voalohany toko faefatra andiny faharoa ambin'ny folo moa dia fantatritsika fa hoe tenenin'ny Paoly fa mbola tanora izy. Zay tanora zay moa sarotra be hoe maminavina azy fa zay manodidina ny 30 taona izay. Fa ny zavatra faharoa ihany koa dia fantatra ny hoe amin'ny lafiny ara-tantara dia firy taona ny elanelan'ny nanoratana ny Timoty faharoa, Timoty voalohany sy Timoty faharoa. Raha ny Timoty faharoa aloha ny alaintsika fantatritsika efa akaiky ny fatesana i Paoly ary ilay mpanjaka romana Nerona zany no namono an'i Paoly araka ny tantaran'ny fiangonana izany ary fantatritsika fa ny fanenjehana na herivaikan'ny kristianina dia nitranga tao aorianan'ny taona fa 780 na 880 teo eo tao aorianan'i Kristy zany. Karaha vinavinaintsika hoe tamin'izay fotoana izay no nanoratana ny Timoty faharoa dia Timoty voalohany zany dia teo amin'ny taona fa 380 teo eo ka tsy afaka fantatra mazava hoe firy taona izy ireo fa fantatra fa izy roa na Titosy na Timoty dia mbola tanatin'ny fahatanorana. Raha tsy diso le teny le tanora io latsaky ny 70 taona 30 taona teo hoe latsaky ny 70 taona tena famaritana anazy. Zany mihitsy dia zay mahatonga hoe nieritreretana hoe mety hoe aty akaikikaiky ny 30 zany hoe latsaka ny 70 fa akaikikaiky ny 30. Ya, fanontaniana manaraka hoe nanambady ve i Paoly? Nanambady. Zany hoe na célibataire ve izy maty vady ve izy saram-pianambadiana ve izy mety misy valiny ve mikasika an'izay? Paul who? No, we don't know. Paoly izy aloha ny anontaniana. Tsy fantatra, tsy fantatsika ny vala izay. We don't know. Tsy fantatsika. Clearly single in 1 Corinthians 7. Maybe he was married at one point, but we don't know. Mazava aloha zany ny amin'ny fotoana izay hitantsika eo dia tsy manambady izy fa tsy fantatsika hoe efa nanambady ve izy taloha. Remember also 1 Corinthians 9, he speaks as if it was one of the privileges, marriage is one of the privileges that he did not take advantage of, that he did not use. Misahatra mety hitantsika ohatra ny amin'ny Korintiana voalohany toko fahasivy ny fanambadiana dia anisan'ny tombony na fitahinana anankiray zay tsy mba niainana zany. 1 Corinthians 9 verse 5. Toko fahasivy andiny fadimy amin'ny Korintiana voalohany misy an'izay. But we'll know in heaven when we see him, we can ask him. in Fa heaven. rehefa tonga any an-danitra tsika dia ho fantatsika, rehefa mahita azy tsika dia afaka manontany azy. Ya, zay ny fanontaniana faharoa. Fanontaniana manaraka mahakasika an'ilay atrikasa mihitsiny zany fanontaniana roa manaraka dia ngamba tonga dia atambatro izy ilay fanontaniana voalohany hoe mety afaka mafisina kely ve ny fomba tokony anaovana an'ilay fanolorana 10 minitra dia fanontaniana miaraka amin'izay koa hoe azo atao ve ny mangataka tsy handray anjara amin'ilay fizarana andraikitra. So
tomorrow there will be a guillotine, where you put your head on the block. raha pitso a misy an'le fanapahan-doha reny a dia tsy maintsy apetraka eo ny lohanareo tapahana. No, it's optional, it's not required. Mazava ho azy fa tsy terena zany a, tsy voatery hanao an'le izy tsika. So that's the easy answer. Nobody's required. You must feel free, speak to your leader, and I'm sure he's a nice guy. He will not force you. You can just listen and learn. We would like you to try, but we do not force you to try. Ny faliteny tsotra zany dia izay niteneniny teo izay hoe tsy voatery ianareo a afaka miresaka amin'ny mpitarika amin'ilay groupinareo zany a fa tsy ho tereny ianareo akory hanao an'le izy a. Mazava ho azy raha ny tianay aloha dia ny andray anjara daholo nareo fa tsy maninona moa fa afaka hoe manatrika sy miaino ihany koa zany rehefa tena hoe tsy te handray anjara amin'ilay présentation ana 5 minutes. But you might be surprised how the Lord will give you strength. Fa mety ho gaga nareo hoe ohatrany ahoana ny hanomezan'Andriamanitra hery anareo a. I've been moving around to the different groups, and you are doing very, very well. And I've seen many different kinds of presentations. Some people they spent 3 hours last night. One guy, he didn't even know, he was not even asked until lunchtime today. So he had maybe 30 minutes, but still he did very, very well. Tety tamin'ireny vondronanareo vitsivitsy izay androany a dia mahavariana ny fitahian'Andriamanitra tsy mitovy daholo le nataontsika. Misy zao ny sasany a nandritra ny adiny telo izy a nanomana ihany a, sasany tsy natory alina. Misy indray a efa alohan'ny sakafo teo izy vao namena anazy hoe tia ny passage ho ataonao androany tolakandro amin'le workshop vao nialantsika teo. Nefa tena nety tsara nanaovany azy nefa tsy ampy ny fotoana nanomanany. So I think the other part of the question was explain the 5-minute process. Is that correct? Yes. So I think maybe the way to start the answer to that question is to say what the 5 minutes is not. You're not teaching the passage in the 5 minutes. Ny anankiray tamin'ilay fanontaniana teo moa hoe afaka verina azavaina hoe inona tsara moa ny atao amin'ilay présentation ana 5 minutes a. Angamba ny anombohana amin'ny famaliana izay fanontaniana izay dia hoe inona ary ny tena tsy atao amin'ilay présentation 5 minutes tsy mitory teny ianao ao anatin'ilay 5 minutes. Think of it as what a designer or an architect would do in the presentation of a proposal of a building. He would say, this is the foundation, the walls are going to look like this is going to be the roof, it's going to be 3 stories, these are the hallways, or a movie trailer. Ny sary azo raisina zany a dia sarina architecte na designer anankiray izay mipresentean'ny zavatra ho atsangana. Tsy azavainy amin'ny antsipriany fa atoriny fotsiny hoe eto ny tafo a, eto ny rihana voalohany a, ato ny fototra sy ny sisa zany. So you want the author's aim, what we call authorial intent. What is he trying to say in the passage? The original to the original reader. What did the author intend for the original reader to understand? Ka ny zavatra tiantsika ho hita ao anatin'ilay 5 minutes zany anankiray aloha hoe inona no tian'ilay mpanoratra nampitaina tamin'ilay nanoratany voalohany, ilay niantefan'ilay taratasy voalohany zany. And you want to outline that, what we call an exegetical outline, in such a way that it reflects the structure of the passage. And where I think a lot of folks maybe tend to go wrong with this is that they develop an outline that's different from the structure of the passage. So you want to stick with the structure of the passage. You're simply intending to communicate the basics of the passage. Ka ny fomba moana an'izay zany dia manao an'ilay mandrafitra an'ilay izy ilay structure ilay fizarazarana ozytsika. Dia avy eo rehefa manao ilay fizarazarana amin'ilay toriteny koa zany mba tokony hifanentana amin'izay fizaran'ilay texte izay ihany koa ilay fizaran'ilay toriteny avy eo fa tsy mivoana amin'izay. Then you want to present what we would call your homiletical outline or your preaching outline, your sermon basics, your sermon outline points. What are those 3 or 4, maybe 5 points going to be? How you're going to say it in a way that communicates to a modern reader, a modern listener. Dia ny fomba
andrafetana indray le toriteny zany a, le drafitry ny toriteninao na le homélie sika na homélitika, dia le rafitra rehefa mihevitra indray ianao le afatra ho ampitainao amin'izay amin'le amin'ny fotoanantsika amin'izao fotoana izao a, le fiangonanao na le olona hitorianao an'le teny zany. And it's not shameful to still be asking that question. You might feel like, wow, I've been through 2 days of these workshops and I still don't understand that 5-minute thing. That's okay. Tsy mamenatra ny mametraka izay fanontaniana izay hoe aza mieritreritra hoe efa 2 andro izay tsika nanao an'le atrikasa dia mbola mametraka fanontaniana momba le 10 minitra ihany, tsy maninona apetrao le fanontaniana. I think if we were all honest, we would have to say, even now, after years of doing this process, I occasionally have to say, now, what was I doing here? And I got to go back to the basics and remind myself of what I'm trying to accomplish. And so you get better at it, like anything else. It becomes more natural, more enjoyable, and in a sense, it becomes easier. And then until you get to a difficult passage, and you got to go back to the basics of the process again. So it's not wrong to keep asking the question, now what is that process, and remind yourself of how it works. Na ratsorina na izahay na itsika rehetra izay efa manana taona maro na no manana zavatra ohatran' izany ara misy taona miverina foana mametraka fanontaniana izay tahaka ny hoe fanontaniana fototra any amin'ny voalohany indray hoe inona moa izany tena nataoko teto a, dia tsara izay miverina mametraka fanontaniana satria manampy antsika izay a mba ho mora kokoa amintsika ihany le izy, haintsika kokoa any le izy a, mandra-pahatonga antsika any amin'le sarotsarotra indray dia miverina mametraka fanontaniana indray, mety miverina any amin'le base mihitsy ny arany fa manampy antsika foana izay ka tsy diso mihitsy a le mametraka fanontaniana. And this is a lifelong journey. No matter how long you've been preaching, you keep improving, you keep progressing, like we said at the beginning. You want to keep learning how to cut it straight. 2 Timothy 2, verse 15, to interpret Scripture faithfully. Lalana andehanana eo amin'ny fiainana mihitsy izany izay zavatra izay a, fiainantsika ray manontolony mihitsy a miverina amin'izay foana. The 2 Timothy 2:15. Ao amin'ny Timoty faharoa toko faharoa andininy fahadimy amby folo tenenina i Timoty hoe tena hanolotra ny tena no mpiasa voazahatoetra, hizara tsara ny tenin'ny fahamarinana. Maybe you don't need any more tools, but you are still learning to use the tools that you have for the rest of your life, to go deeper and deeper and deeper into God's Word. And this is not a new idea. This is not something that the, oh, I'm sorry. You got to be quicker on that. It's not a. Tsy voatery hoe tady fitaovana vaovao zany tsika fa na izany na tsy zany a, le fitaovana efa ananantsika mila ampiasaintsika foana, iverenantsika foana, tonga tsika me tsara me mahay an'le izy. And maybe I was just going to clarify the 5 questions. This conference, this workshop, we're not saying that's the only way to prepare a sermon. Aloha zava aloha fa tsy miteny mihitsy zay hoe ireo zavatra anankidimina raha antsika ireo a, ireo ihany ny fomba mety amin'ny fanomanana toriteny a. Tsy miteny an'izany zay. We're just offering a plan. Proverbs says it's good to make plans. Manome karazana gida fotsiny zay ny ohabolana dia mampianatra antsika hoe mila mandamina tsara tsika aizana miady. So when you have so many people and you only have 3 days together, it helps you to like the Bible says, redeem the time, to make the best use of the few hours that we have to learn and grow together. Tsika maro dia maro nefa 3 andro fotsiny ananantsika dia tsy maintsy manararoatra ny andro azo anaova-tsoa ozy ny tenin'Andriamanitra mba tena azahoantsika soa tsika tsirairay avy mihitsy ao anatin'le fotoana iarahantsika. And it's not a new idea. It's not like we got this idea in America and we decided to come over here and give it to you. I think one of the basic expressions of this that's so clear and so helpful is in Nehemiah chapter 8, verse 8. Oh, yeah, go ahead. Tsy zava-baovao akory le entinay a, tsy hoe avy any Amerika le zavatra dia nouveauté omenantsika fa mahita ohatra amin'izany koa tsika, ohatra ao amin'ny bokin'ny Nehemia toko 9. Ezra is reading, he's teaching, and then it says of the Levites that they read from the book, from the law of God, translating to give the sense
so that they understood the reading. And so it's not enough just to read the Bible to people, and then it's certainly not enough, and it's probably not even appropriate then, having read the Bible aloud, to start talking about something else that has nothing to do with the passage. A faithful teacher will explain the passage and give the sense of the passage. Hitantsika ny ohatra amin'ny Nehemia toko fahavalo andiny faefatra, izy raha mpanoradalàna ohatra nitsangana namaky an'ilay tenin'Andriamanitra, fa tsy nijanona teo amin'ilay famakiana mafy zay fotsiny izy, fa tena nazavainy teo mason'ny olona rehetra koa ilay izy zany a. Rehefa nisokafany dia nitsangana izy ka nanazavanyilay izy, zany hoe tsy ampy le hoe mamaky fotsiny, fa dia avy eo hoe manomboka miresaka zavatra hafa indray ianao, tsisy ifandraisany amin'ilay zavatra nivakiana teo, fa le nivakiana teo a dia atao koa izay azahoan'ilay olona mihitsy hoe inona ny hevitrin'ilay zavatra nivakiana teo. Ya, zay ngamba ny fanontaniana iny a, misokatra kely 10 minitra, raha 10 minitra zany ataoko hoe fanontaniana ray na roa ihany tompoko a, zay manangana voalohany zany misy Mamitiana ny anarako. Fanontaniako mikasika an'ilay texte androany zany, Timoty toko faharoa. Resaka betsaka momba ny hoe miareta, mila miaritra, miompom-pahoriana amin'ny Kristy ao anatin'ny asa fanompoana. Tsy misy option hafa ve sa azo andrefesana ny level an'ilay asa fanompoko ve raha ohatra ka tsy tena miaritra fahoriana ao anatin'ilay asa, satria ny mpanompo nanomboka tamin'ny rahasalama zany aloha le resaka omaly, dia les apôtres 12, Paul zao teo vonoina miaritra fahoriana daholo, dia nampiomanina indray Timoty hoe ianao koa nampiomanina fa hiaritra fahoriana koa ianao anatin'ny asa fanompoana. Tsy misy option afa-tsy izay ve zany hoe tsy maintsy miaritra fahoriana ao anatin'ilay asa fanompoana? Dia faharoa hoe azo andrefesana an'ilay abetsaka sy ny atsara ny asa fanompoana ve zany ilay fahoriana? Même misy teny ao anaty ten'Andriamanitra hoe tsy maintsy miaritra fahoriana ny idiranao anaty fanjakan'Andriamanitra. Mba tiako resahana kely hoe misy teny koa any mantsy hoe mifalia mandrakariva, dia aiza ho aiza zany izay asa fanompoana, izay fifaliana sy miaritra fahoriana izay ao anatin'ilay fiandrasana an'ilay valisoany an-danitra. Eny tompoko izay. Sotra betsaka ny amin'izay fanontaniana izay, zay angamba ny nanomboka amaly azy dia raha tsy mahafapo antsika dia mety mbola hanampy ny namana. Le andininy anisan'ny tononona teo dia avy eo amin'ny Timoty any, bokin'ny Timoty faharoa toko fahatelo andininy faharoa ambin'ny folo, dia miteny izy hoe ahoana hoy izy, eny izay rehetra teo velona amin'ny toe-mpanaraka an'Andriamanitra izay ao amin'ny Kristy Jesosy dia enjehana. Ny amin'ny teny Jesosy azy raha miverina kely tsika ty amin'ny Jaona toko 5:10 indray isika, Jaona toko 5:10 dia miteny antsika moa Jesosy eto fa hoe raha alany andiny 7:20 azafady, raha alany izao tontolo izao ianareo dia aoka ho fantatrareo fa izaho efa alany talohanareo, ary afaka mandeha amina toerana maro isika izay mbola afaka tanisaiko eto, anisan'izany ao amin'ny Petera voalohany toko 7 sy ohatran'izany, izay tena hoe mametraka fa hoe ao anatin'ny fiainan'ny kristiana, anatin'ny fiainan'ny zanak'Andriamanitra misy ny atao hoe fanenjehana na hoe ny zavatra tsy maintsy aretana noho ny finoana. Mariko aloha izay zavatra anankiray izay, misy ny karazana fanenjehana na misy ny karazana fijaliana izay aretanao noho ny adalanao ihany, na hoe no zavatra tsy mety ataonao ihany no mahatonga an'izay, fa tsy voatery hoe noho ny finoana, ary izay ihany tsy anisan'ilay zavatra tenenitsika eto. Mariana eto moa zany tsy misy amintsika no hoe andeha hitady fahoriana, hoe ohatrany mbola tsy nahory tamin'ity volany ity aleo aloha za andeha hitady olona ho kotabaisiko mba ahafahako tonga amin'ilay fotoana tena ara-panahinahako, fa le izy hoe ahoana fantatritsika fa rehefa mandeha araka ny sitrapon'Andriamanitra isika dia tsy maintsy ho avy ilay fanenjehana.
noho ny fanoherana nyzao tontolo zao sy ny fanoherana ny fahefana ny amin'ny fiainana tsy hitany an'izany fandehanana kristianina izany. Hitanareo zany eo amin'ny boky ny Efesiana, raha amin'ny boky ny Efesiana izy amin'ny tapany faharoa amin'ny boky ny Efesiana izy miresaka momba ny fandehan'ny kristianina, dia amin'ny farany izy misy fandehana anankidimy ao, dia tonga izy eo amin'ny Efesiana toko fahaenina dia miresaka indray momba n'le hoe mila mifahatra, mila mitsangana, mila mijoro ny kristianina eo anatrehan'ilay fanoherana izay ataony devoly aminy noho izay fijoroany amin'ny finoana izay. Ka fomba ray amaliko ny fantaninanao voalohany indrindra aloha dia izay hoe raha manaraka an'Andriamanitra ianao dia ho avy amina endrika maro samihafa, tsy voatery foana hoe le karazana fahoriana izay mety ho eritreretinao hoe karazana hoe ohatrany hoe fanenjehana sy hoe fampijaliana ara-batana na hoe migadra na ohatran'izany zany, fa amina fomba maro samihafa no atongavana izany fanoherana izay asan'ny ratsy izay tsy tia hoe mieleza ny filazantsaran'i Jesosy Kristy. Zay aloha no anankiray. Ny faharoa, ny zavatra izay hitantsika ry na ao anatin'ny bokin'ny Timoty faharoa io, ny zavatra izay tena hoe refesina raha hoe mandrefy zavatra moa ny tompo, dia tsy mandrefy izy ny hoe ny habean'ny fahoriantsika, fa mandrefy izy ny amin'ny hoe nahatoky ve isika tamin'izay anjara fanompony omeny antsika sa tsy. Ny amin'izay iny anjara iny zavatra izay natolony amintsika iny ve dia nampiasaintsika omena voninahitra azy na natanteraka ny tokony ho tanterahantsika ve isika araka ny zavatra natolo tompo antsika sa tsy. Le satro-boninahitra zany dia ho an'ireo izay navita ny azakazany, ireo izay natoky hatramin'ny farany, fa tsy ho an'ireo hoe izay tena hoe nijaly be fotsiny arakaraka an'izay. Kanefa na dia miteny an'izay aza ako dia andao vetivetika ane ao amin'ny Korintianina faharoa, tsy tokony avelany adinontsika koa ty lafiny anankiray ity, fa somary lavalava le famaliam-pantaniana fa misy lafiny be dia be le fanontanianao teo. Dia raha mandeha tsika ao amin'ny Korintianina faharoa toko fahaefatra, dia ny andininy fa 17 sy 18 no tiako vakintsika vetivetika ny amin'izany. Korintianina faharoa toko fahaefatra, andininy fa 17 sy 18, azao izy hoe fa ny fahoriana maivana izay vetivety foana dia mainka miasa fatratra indrindra ka matanteraka voninahitra mavesatra maharitra mandrakizay ho anay, raha tsy mijery ny hita izahay fa ny tsy hita, fa ny hita dia ho vetivety foana, fa ny tsy hita dia ho haritra mandrakizay. Ohatrany misy zavatra izay ampitahiany Paoly eto raha hitantsika ireo andiny ireo, dia hoe ilay fahoriana ankehitriny dia miteraka inona hono mandrakizay? Voninahitra. Ka misy ihany lafiny anankiray amin'ny hoe le habean'le fahoriana izay hatrehana eto dia mitarika ihany koa inona? Voninahitra ihany koa any amin'ny mandrakizay ihany. Andriamanitra mahatoky ihany koa ka hita ny fijaliantsika, ka tsy misy ny fijaliantsika izay hoe mandalondalo fotsiny zany, fa hitan'ny tompo avokoa izany izay hiaretantsika sy hijoroantsika matoky ao anatin'izay. Le tapahan'ny fantaninanao farany dia amin'le hoe misy an'le hoe mifalia mandrakariva, sa tsy izay? Ie, Romanina toko 5 angamba ny angalantsika an'izay, be dia be ny afaka angalantsika an'izay. Andininy 7, Romanina toko 5 andininy 7, izay milaza hoe ahoana? Ary tsy izany ihany, fa aoka isika hifaly amin'ny fahoriana azy. Ahoana tsara? Hifaly amin'ny fahoriana azy. Tsy hoe le fahoriana no mahafinaritra, tsika zany tsy le karazan'olona le tia mampijaly tena le mikapokapoka lamosina amin'ny zavatra fahafare, fa inona ny antony mahatonga antsika hoe mahita fa hoe faly rehefa ao anatin'ny fahoriana? Satria fantatsika fa ny fahoriana dia mahatonga faharetana, ary ny faharetana mahatonga fahatsara-panahy voazatoetra, ary ny fahatsara-panahy voazatoetra mahatonga fanantenana, ary ny fanantenana dia tsy mampamenatra, satria ny fanamasina izay nomenantsika no nentina nampidinina ny fitiavan'Andriamanitra ho ao-pontsika. Ny zavatra tsindriana dia ny hoe ny antony mahatonga antsika ho faly ao anatin'ny fahoriana dia tsy noho n'ilay fahoriana, dia fa satria rehefa ampahoriana isika dia fantatritsika fa tena anotompontsika marina isika, satria ny tompontsika aza nampahoriana, ka raha pahoriana isika dia tena mahazo antoka fa tena ahazo marina. Faharoa,
hitantsika ihany koa fa misy vokatra io fahoriana io dia mamokatra toe-panaraka an'Andriamanitra vao mainka mahafaingana ny fitoviantsika amin'i Jesosy Kristy. Raha tsy mijaly mihitsy ny isika dia mety tamana be eto amin'ity tany ity, mety tiantsika be ny zavatra eto amin'ity tany ity, fa iny vao mainka manampy antsika mitodika any amin'ilay aiza, tsy amin'ilay fijaliana vetivety foana eto fa ho any amin'ilay voninahitra mandrakizay. Tsy haiko raha namalo ny fanontanianao atoboko. Ya, raha pitso afaka mbola mametraka fanontaniantsika amin'ny fotoana tahaka izao fa ho fahanantsika hatreto ny fametrahana fanontaniana sy valina. Araka ny teneniko teo zany ataovy zay raha ohatra tianareo tena hoe metraka fanontaniana ho valiana dia soraty dia alefaso atsy amin'ny boatin-drakitra, boatin-drakitra boaty fanontaniana zany dia iny tazomin'iny dia afaka valiana raha pitso fa sitrapony tompo. Magnana an'izao fotoana izao tsika dia hiahaka hitsangantsika hivavaka hisaotra an'Andriamanitra dia hivavaka koa tsika ho an'ny toriteny izay horenesintsika farany eo mandritra an'izay fotoana izay dia efa manomana ny ety aloha ety zany ny ekipa efa natokana amin'izay hitsangantsika tompoko. Ya, hivavaka tsika tompoko. Tompo Andriamanitra hainay misaotra anao zay satria afaka hanana fotoana zay anio tolakandro nanohy ny atrikasa rehetra, ary misaotra anao koa satria tao anatin'izany dia nisy ny fotoana nahafahanay nametraka fanontaniana ny fampizaha tompo, ary indrindra ny zavatra ny fampiresahana teo dia tena zava-dehibe izay nitsoahanay, anisan'ny lesona nitsoahanay avy tamin'ny fandiniana ny taratasy izay faharoa soratan'ny Timoty Paul ho an'ny Timoty dia isoranay anao zany fahasoavana zany zavatra entina miaina ny fiainana kristiana tokoa izany. Andriamanitra misaotra satria tena Andriamanitra miresaka aminay tokoa ianao amin'ny fomba mivantana amin'izao fotoana izao amin'ny alalan'ny teninao izay azonay vakiana, azonay dinihana, azonay toriana, azonay ianarana ihany koa. Ankehitriny izay Andriamanitra dia hiatrika ny fotoana farany amin'ity andro anio ity izay tena andraisanay ny fitoriana ny teninao ihany koa, dia mangataka aminao zay Andriamanitra mbola meanay ny hery, manome anay koa ny finiavana sy ny fitiavana iaino izany teninao izany, ary tena hitondra fampandrosoana, hitondra fiovana ao anatinay tokoa ny teny izay toriana amin'izao hariva izao. Dia izany dia voninahitra ny anaranao rery ihany amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ilay tompo sy mpamonjy anay. Amen.